Ie, vakany itony a, zavatra gasy fotsiny, tsisy ininona mihitsy ity fa haingony gasy. Ohatran'izay miakanjo a, na manao satroka, vakana, tsisy niniana fa mahafinaritra be fotsiny, zavatra gasy. De zay. Any ampito tony tian'olona be mihitsiny. De zay, manontany. Zavatra gasy fotsiny ty tsara. Gasika manjy. Amin'izao fandalovanareo eto an-tanindrazana zao, hafatra farany ary ho an'ny mpijery antsika. Ny hafatra farany dia Nosy Meva, satria nankalazanay any ampita any manko ny masoan'ny tanindrazana, dia nataonay hira koa ilay izy. Sady Madagasikara tsy adinoina, be zava-kanto an! Tena hoe tanindrazana tsy adinoina. Maro ireo zavatra hitako, maro ireo tany hitanay, hafa ihany Madagasikara. Dia le hira zany an, zay Nosy Meva natolotray anareo, aza adinoina Madagasikara sy ny zava-kanto, aza varimbarian'ny lavitra e! Top. Nosy Meva, Madagasikara. Manahirana ny lalana zay feno kisilasila no miampakakarana, misy ny sarotsarona atao dia tongotra ireo paradisa nosy Madagasikara. Hetsika manahirana ny lalana zay feno kisilasila no miampakakarana, misy ny sarotsarona atao dia tongotra ireo paradisa nosy Madagasikara. Ny any aminay ze Nosy Meva, Nosy tsara Madagasikara. Ny any aminay ze Nosy Meva, Nosy tsara Madagasikara. Oh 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 oh, Mada, Mada, Madagasikara. Oh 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 oh, Mada, Mada, Madagasikara. Amin'izao fandalovanareo izao, hipetraka maharitra sa mandalo fotsiny? Zay dia hipetraka maharitra kely fotsiny fa hiverina ihany, satria ihany no misy ny asa moa ny rehetrarehetra, dia mandalo zany zay, mandalo. Mandalo miserana kely eto Madagasikara. Araka ity hira farany ity hoe mandalo miserana ihany. Madagasikara tsy maintsy hiverenana. Mandalo miserana ihany io a, tsy fiainana ity io, tsy hitahita akorany e, tsy hiaro izy ity io. Mandalo miserana ihany io a, tsy fiainana ity io, tsy hitahita akorany e, tsy hiaro izy ity io. Ataovy izay mety ialao ny ratsy, ialao ny ratsy lery ô. Ataovy izay mety ialao ny ratsy, ialao ny ratsy aky ô. Ataovy izay mety ialao ny ratsy, ialao ny ratsy lery ô. Ataovy izay mety ialao ny ratsy, ialao ny ratsy aky. Ny fialonana fanambakana ny famitahana ry ô. Ny fitiavana fifanampiana ny fihavanana rary ô. Ny fialonana fanambakana ny famitahana ry ô. Ny fitiavana fifanampiana ny fihavanana rary. Ataovy izay mety solomba ho tsara soloy soloy lery ô. Ataovy izay mety solomba ho tsara soloy soloy aky ô. Ataovy izay mety solomba ho tsara soloy soloy lery ô. Ataovy izay mety solomba ho tsara soloy soloy aky ô. Fiomanana ry ô, ny fitokisana, fifanajana, ny filaminana rary ô, fanaratsiana, ny adiady, ny ory hava-manana ry ô, ny fitokisana, fifanajana, ny filaminana rary ô. Tia tsaty, anovy ny soa leroa. Anao tsakio, anao tsakio, anovy ny soa leroa. Tsy babanao tinininao, entreo, entreo leroa. Tsy babanao tinininao, entreo, entreo leroa. Mandalo miserana ihany hoa tsy fiainana ity ô, tsy hitahita akory anie tsy haroso izy ity ô. Mandalo miserana ihany hoa tsy fiainana ity ô, tsy hitahita akory anie tsy haroso izy ity ô.